Miarahaba tompoko lasy tompoko vavy dia mbola kafaliana trany no alorananao ny vaovao makasika ny mety ho toetry ny andro sy ny makasika ny rivodoza ary amin'ity takariva ity. Ao anatin'izay dia misy an'ny rivodoza Fredy moa aty an-dranomasina aty. Ho an'ity rivodoza ity dia makasika ny fohy beny aloha dia tany amin'ny manodidina ny 930 kilometatra atsinanan'ny Toamasina no misy azy tamin'ny 4 ora tolakandro teo. Tsy rivodoza mahery vaika fa rivodoza tena mahery vaika ity rivodoza ity ho an'ny tamin'ny 4 ora tolakandro teo izay satria ny rivotra miaraka aminy dia 20 kilometatra isan'ora raha toka ny tafiditra kosa dia 13 kilometatra isan'ora. Mikisaka mianandrefana hatrany moa ity rivodoza ity amin'ny hafainganam-pandeha 20 kilometatra isan'ora ary tombanana hiditra tanety ny talata alina eo anelanelan'ny Vatomandry sy Manakara. Makasika ny izay ihany koa dia misy arak'izany ny filazana manokana momba ny rivodoza. Filazana amin'ny loko maitso na loza fanairana Analanjirofo, Atsimatsinanana, Analamanga, Itasy, Vakina Karatra, Amorimania, Matsatram-bony, Iolombe, Menabe ary ny distrikany Moramanga, Anosibe Anala, Beroroa, Ankazoabo, Sakara, Morombe, Toliara voalohany sy faharoa. Filazana amin'ny loko mavo kosa na loza manambana ho an'ny faritra Atsinanana, Vadivavy sy Vito Vinany. Makasika ny toetry ny andro amin'ny ankapobeny kosa indray dia tsara mariana aloha fa misy fiantraikany ny alondralo ateraky ny rivodoza ity ho an'ny morontsiraka Atsinanana Mantolo tokony hitandrina ny fonina amin'iny araka izany. Ao ihany koa dia somary maimaina amin'ny ankapobeny ny toetry ny andro aty amin'ny ampovoantany Mantolo iny ho an'ny alatsinainy sy ny talata maraina vokatry ny fahazony masovahana ny rivotra avy aty Atsimatsinanana aty amin'ny andrefana no hitoetra ny oronantarifon-drahona mety arahan-kotroka amin'ny ankapobeny. Ny ao andrinan'izay kosa dia hitoy hatraty amin'ny afovoantany izany izay orana miatoato izay izany hoe any amin'ny manodidina talata hariva talata alina makany amin'ny alarobia any hoany. Hodirentsika amin'ny Tsipriany moa izay toetry ny andro izay ho an'ny rapitso maraina ary dia mandraondraona ny andro aty amin'ny ilany andrefan'ny afovoantany aty. Ny ankoatr'izay kosa dia ifandimby ny rahona sy ny masoandro. Tolakandro kosa indray dia misy orana tarifindraona kely mety arahan-kotroka aty amin'ny antotan'ny faritra Melaky, Menabe, ny tapany avanaty ny faritra Atsimandrefana, torak'izany ihany koa aty amin'ny manodidina morontsiraky ny Sofia sy Diana aty. Ny ankoatr'izay kosa dia ifandimby ny rahona sy ny masoandro. Ho an'ny vinavina makasika ny maripana ho an'ny rapitsoary dia manodidina ny 9 ny ambony indrindra aty amin'ny faritra afovoantany, 20 ka hatramin'ny 30 ny morontsiraka Atsinanana Nosy, 30 ny morontsiraka Andrefan'ny Nosy, aty Atsimandrefan'ny Nosy no mafana indrindra 30 ka hatramin'ny 30 degré Celsius. Toy ny toetry ny andro ho an'ny talata kosa indray dia efa somary mitatra aty amin'ny afovoantany moa ny orana amin'ny ankapobeny indrindra fa ny takariva sy ny alina somary mikita zany amin'ny faritra sasany aty amin'ny morontsiraka Atsinanana Nosy. Ho maimaina kosa aty andrefana morontsiraka Andrefana Nosy Manontolo iny sy ny Atsimandrefana Nosy Manontolo ka aty amin'ny morontsiraka Atsimon'ny Nosy iny. Ho an'ny maripana ny talata kosa indray dia manodidina ny 13 ka hatramin'ny 15 izay nahitana vidinany tanteraka ny aty amin'ny faritra afovoantany, 20 ka hatramin'ny 30 ny morontsiraka Atsinanana, 30 ny morontsiraka Andrefan'ny Nosy ary amin'ny mafana indrindra dia mbola ny faritra Androy hatrany 30 degré Celsius. Ho an'ny alarobia kosa indray dia saika manirana nosy ny orana miatoato izay somary matevina izany orana izany any amin'ny faritra sasasany raha toka mbola mijanona maina hatrany aloha ny morontsiraky ny Androy sy ny tapany atsimony Atsimandrefana ary amin'iny Taolaniaro iny. Ny maripana ho an'ny alarobia moa dia mbola somary mijanona ho ambany hatrany ny aty amin'ny afovoantany 20 ka hatramin'ny 4 degré Celsius, 20 ka hatramin'ny 25 ny morontsiraka Atsinanana, araka amin'ny 30 ny morontsiraka Andrefan'ny Nosy, somary tafidina 30 ny ambony indrindra dia Maheva Tanàna sy aty Androy no ahitana izay. Dia makasitraka anao indray ary nanaraka an'izay hatramin'ny farany masanao hatrany nanaraka ny vaovao ho an'ny mety ho toetry ny andro amin'ny YouTube Météo Madagasikara sy ny page Facebook foibe famantarana ny toetry ny andro. Mbola misy olana kosa eo amin'ny lafiny teknika raha ho an'ny tranokala www.meteomadagascar.mg sy ny application mobile Météo Madagasikara officiel. Dia makasitraka anao indray ary amin'ny manaraka indray. Hello matompo.